ပြိုင်လို့ဝါရတဲ့ဖမ်း မ
misaotra ho an'Andriamanitra. Faly miarabanao indray izahay amin'ity alarobia mahafinaritra ity amin'izao vavaka maraina izao. Mivavaka isika satria izay toridalana taridalana nomeny fanahy masina ary rehefa Andriamanitra no manome taridalana dia hanao zavatra izy ao anatin'izay. Ka n'aiza n'aiza misy anao tiako ianao hivavaka. Mivavaha amin'ny fanahy satria Andriamanitra dia mitady olona mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Dia mivavaka amin'ny fanahy hozy izy ny Baiboly ihany koa dia manangana ny tenany, mampandroso ny tenany, dia tiako ianao hivavaka amin'izao fotoana izao. Ataovy avy any anatin'ny fonao lalina ny vavaka fa Andriamanitra efa vonona hiainanao amin'ity androany ity. Rega shanda sakere shindisi araraga shanda sakere shindisi rega shanda sakere shindisi araraga shandoso rogo shanda sakere shindisi araraga shandasa. Raha misaotra anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny amin'ny tombontsoa ahafahanay mivavaka indray andro andry. Mankasitraka anao izay satria raha nanolo-tsainanay ianao dia fantatra fa efa hanao zavatra ianao. Ka n'aiza n'aiza olona miaraka mivavaka atao anatin'ity fotoan'ity dia miaraka amin'izany koa ny fanatrianao sy ny herinao. Rogo shanda sakere shindisi araraga shandasa rega shanda sakere shindisi. Asandrato mafy ny vavaka ao n'aiza n'aiza toerana misy anao. Raha ohatra moa ianao tsy afaka miteny mafy dia ataovy avy any anatin'ny fonao lalina fotsiny vavaka izay ataonao. Fa tsy misy elanelana hoy ny lelan'Andriamanitra izay ao anatin'ny tontolo ara-panahy. Tsy misy distance, tsy misy elanelana. Fa any ihany koa any amin'ny toerana izay misy anao any ny herin'Andriamanitra, ny fanatrian'Andriamanitra. Noho izany mivavaha amin'ny fonao rehetra fa afaka mbola miova ny trangan-javatra izay iainanao. Afaka misy vahaolana ho anao amin'ity androany ity. Rega shanda sakere shindisi araraga shandasa rega shanda sakere shindisi araraga rogo shanda sakere shindisi araraga shandoso rogo shanda sakere shindisi araraga shandasa rega shanda sakere shindisi araraga shandoso. Mety ao anatin'ny fahaterena mafy ianao izao fa Andriamanitra tsy manao tsinitsinina ny vavaka izay ataonao izany. Noho izany mivavaha amin'ny fo ary mivavaha amin'ny finoana fa Andriamanitra te mihaino anao ary afaka mamaly anao. Rega shanda sakere shindisi araraga shandoso rogo shanda sakere shindisi araraga shandoso rogo shanda sakere shindisi araraga shandasa meraga shanda sakere shindisi araraga shandasa rega shanda sakere shindisi araraga sha. Ny Baiboly dia milaza fa ny fiasan'ny vavaky ny marina dia mahery indrindra. Tamin'ny fotoana ianao nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao dia ianao ilay marina izay. Ka amin'ny fotoana ianao mivavaka dia misy fiantraikany vavaka ataonao. Amin'ny fotoana ianao mivavaka manova zavatra ny vavaka ataonao. Noho izany aza misalasala hoe miaino avy Andriamanitra, mbola hamaly avy Andriamanitra. Mety nanao fahadisoana ianao teo amin'ny fiainana dia ny olona mety mandatsy anao, mety manome tsiny anao. Fa Andriamanitra tadidio fa Andriamanitra mahay mampisaraka ny fahadisoana sy ny fahotana izay nataonao aminao. Ianao dia tian'Andriamanitra foana ny nataonao. Tian'Andriamanitra foana ianao ary ao am-pon'Andriamanitra ianao. Hoy izy hoe tiavana mandrakizay no ny tiavako anao ary izany nampaharetako famindrapo ho anao. Ain'Andriamanitra hoy manasaraka foanao tsy ianao. Olo marina ianao anatrehan'Andriamanitra. Ary izay indrindra nampatonga an'Andriamanitra, fantatra Andriamanitra fa mbola manao fahadisoana ianao. Ary izay indrindra nampatonga an'Andriamanitra manome anao ny famelan-keloka. Ny famelan-keloka tsy ho an'ny mpanota fa ho an'ny zanaka. Ka amin'ny fotoana ianao nanao fahadisoana, raiso ny famelan-keloka dia mitohy izandray ny fiarahanao amin'Andriamanitra. Ianao hanandratra ny vavakao n'aiza n'aiza misy anao izao. Rega shanda sakere shindisi araraga shandoso rogo shanda sakere shindisi araraga meraga shanda sakere shindisi araraga shandoso rogo shanda sakere shindisi araraga shanda meraga shandoso araraga shande sererekeshe meraga shandoso araraga shanda sakere shindisi rega shanda sakere shindisi araraga sha. Raha eo misaotra ny amin'ny famindraponao aminay isan'andro. Misaotra fahavavao isa-maraina ny famindraponao. Misaotra noho ny amin'ny fitiavanao sy ny fahatsaranao Andriamanitra izay
ampanarahanao anay isan'andro isan'andro, mankasitraka tompony amin'ny fitiavanao izay tsy miova mandrakizay ary tsy feran'izay zavatra ataonay ny fitiavanao, fa ianao nefa nilaza fa tianay ary tianay mandrakizay. Mankasitraka anao izay Ray masina amin'ny anaran'i Jesosy. Roko shanda sakere shindisi araraka doso. Roko shanda sakere shindisi araraka shanda sa. Meraga shandu suararaga shanda sakere shindisi. Rega shandu suararaga shanda sakere shindisi. Rega shanda sakere shindisi araraga shanda. Rega shanda sakere shindisi araraga shandusu. Teresaka aminao amin'ny amin'izany fitiavan'Andriamanitra. En'Andriamanitra koa terevanao io madio tokoa. Andriamanitra dia tianao izy ary tsy salasalana izany fitiavan'Andriamanitra. Amin'ny fotoana ianao manana fatakarana miala eto amin'ny fitiavan'Andriamanitra dia manana fahasahiana. Izy ny Baiboly natona ny seza fiandrianany amin'ny fitiavana. Ny seza hoy izy hoe fa na dia ny volondohanareo aza dia voaisa avokoa, ko aza matahotra fa mihoatra no mitsitsina maro ianareo. Iriny ny aminao rehetra dia voakajina mikolokolo madio. Rabe ny fahadisoanao tamin'ny lehibe noho ny fitiavan'Andriamanitra. Lehibe noho ny fitiavan'Andriamanitra. Mivavaha amin'ny fony manana fahatokisan-tena fa rehefa mivavaka ianao. Rega shanda sakere shindesi andoso roko shanda sakere araragasha. Tadio fa amin'ny fotoana ianao mivavaka amin'ny teny tsy fantatra dia miresaka amin'Andriamanitra amin'ny tsy miresaka amin'ny olona ianao fa miresaka amin'Andriamanitra. Rega shanda sakere araragasha sa. Rega shanda sakere shindi araraga. Araraga. Roko rega. Alléluia. Et famille. Next. Isn't it? Diff. وفي easy avana makintin avana raha mety miova izy
dia miova ny satria tsy fatakara ary nanao zay ratsy mpanjaka faharoa toko faraka amby roapolo andiny faharoa ary nanao zay ratsy eo mason'i Jehovah izy tahaka ny fahavetavetan'ireo firenena izay norohan'i Jehovah tsy hoe anoloan'ny zanak'Israely. Nanao zay ratsy teo mason'i Jehovah ary tsy izany ihany, mbola manohy ny andiny fahaenina. Afaka vakianao manomboka amin'ny andiny voalohany ka hatrany amin'ny faraka amby ka hatramin'ny fahafolo ten'Andriamanitra io dia ho hitanao ny tena faharatsiany ity mpanjaka atao hoe Manase ity. Dia hoy izy amin'ny andiny fahaenina, ary ny zanany nampamakiny ny afo sady nanandro no nanao sikidy izy ary naka ny nanao azo tsindrin-javatra sy ny mpanao hatsarana ary nahery nanao zay ratsy eo mason'i Jehovah izy. Dia andeha indray dingantsika amin'ny andiny fahaenina. Nefa tsy niaino an Jehovah rehefa niteny tamin'ny Andriamanitra dia tsy niaino izy. Fa hozy ny andiny fahasivy hoe fa Manase nitaona azy, izany hoe nitaonan'ny Joda anao ratsy mihoatra noho ny nataon'ny jentilisa izay naharinga an'Andriamanitra tsy eo anoloan'ny zanak'Israely. Ity mpanjaka Manase ity araka ny vakiako, araka ny ten'Andriamanitra izay nivakiako taminao teo, dia nanao zay ratsy indrindra teo mason'Andriamanitra izy. Nanao zay ratsy indrindra teo mason'Andriamanitra izy. Ka tsy fantatra hoe ohatra ny ahoana ny zavatra ratsy izay ny fahadisoana izay nieritreretinao nataonao. Fandeha vakiantsika ny tantara faharoa. Tantara faharoa toko fahatelo amby telopolo. Reka shandasa kereshindisia raraka shandasa. Tantara faharoa toko fahatelo amby telopolo andiny faharoa ambiny folo sy ny fahatelo ambiny folo. Miresaka ny Manase ihany izy eto. Ary noho ny azo pahoriana mafy izy vao nifona tamin'i Jehovah Andriamaniny sady nanetry tena indrindra teo anatrehan'Andriamanitry ny razany ka nivavaka taminy. Ary Jehovah eny tsara, ary Jehovah teny nasehontsika teo tao ampanjaka fa nanao zay ratsy indrindra teo mason'i Jehovah izy. Fa hoy izy ny andiny fahatelo ambiny folo amin'ity tantara faharoa toko fahatelo amby telopolo ity hoe ary Jehovah nanaiky ka niaino fifonany. Jehovah nanaiky ka niaino fifonany. Amin'izao fotoana izao n'aiza anarahanao tiako ianao izaran'izao roa izao amin'ny namanao, amin'ny havanao, amin'ny fianakavianao. Mety misy namanao izay tena nanao fahadisoana teo amin'ny fiainany dia nieritreritra izy fa za angambany tsy mendrika an'izany famondrapon'Andriamanitra izany intsony za angambany ny olona rehefa nanilika ny havako akaiky rehefa nandatsa. Tiako ianao izaran'izao roa izao amin'ireo olo ireo fa hivavakitsika amin'izao fotoana izao. Amerina amin'ny laoniny ny fiainanao indray. Mangataka anao ka minitra vitsy izaran'ireo izany dia hivavakitsika. Hivavakitsika amin'izao fotoana izao, manasanao hoe hivavaka. Fa Andriamanitra dia tsara aminao izy. Andriamanitra dia tsara amintsika izy. Fa soavana sy famondrapono ampanarahany anao mandritra ny androm-piainanao. Izy tsy miteny hoe isaka alahady na isaky ny maraina fa mandritra ny androm-piainanao rehetra.
misy an'izay fahasoavana sy famindram-po izay mpanarany anao. Maro ny lehilahin'Andriamanitra dia niresaka mikasika ny fahasoavana. Andriamanitra mahay mampitombo ny fahasoavana eo amiko sy aminao. Ary amin'izao ten'Andriamanitra izay zaraiko aminao izao dia misy fahasoavana mitombo indray eo amin'ny fiainanao. Dia manasanao hivavaka amin'izao fotoana izao. Rega shandasa kereshindisiara raga shandasa rega shandasa kereshindisiara raga shandoso roko shandasa kereshindisiara raga shandasa meraga shandoso raga shandasa kereshindisi rega shandasa kereshindisiara raga shandasa kereshindisi rega shandasa kereshindisiara raga shandasa rega shandasa kereshindisiara raga shandoso rogosha meraga shandasa kereshindisiara raga shandasa kereshindisi rega shandasa kereshindisiara raga sha rega shandasa kereshindisiara raga shandasa kereshindisi rega shandasa kereshindisiara raga shandasa meraga shandosuara raga shandasa kereshindisi meraga shandosuara raga shandasa kereshindisiara raga sha misaotra anao izay tompony amin'ny famindram-ponao. Misaotra anao izay ny amin'ny fahatsaranao izay miseho eo amin'ny fiainanay. Misaotra anao izay Andriamanitra noho ny amin'ny fitiavanao izay mihoatra lavitra noho ny fahatakaranay. Ianao tokoa ilay Andriamanitra fitiavana. Ianao ilay Andriamanitra fitiavana. Rega shandasa kereshindisiara raga shandoso roko shandasa kereshindisiara raga shandasa rega shandasa kereshindisiara raga shandoso roko shandasa kereshindisiara raga shandasa rega shandasa kereshindisiara raga shandasa. Misy ten'Andriamanitra izay eo amin'ny Isaia 9:7. Hoy izy hoe mety manadino zana amin'ony va ny vehivavy eny. Dia hoy izy hoe izaho kosa tsy mba manadino anao. Eny Andriamanitra tsy manadino anao zany. Dia raha mamaky ny toy antsika ny 9:12 dia hoy izy hoe efa vitako tomboka vatsy eo ampelantanako ianao. Efa vita tomboka vatsa eo ampelantanako. Zany hoe cachet eo ampelantanan'Andriamanitra ianao. Amin'ny fotoan'Andriamanitra manokatra ny tanany dia ianao no hitany. Naiza ilay an'Andriamanitra dia ianao eo amin'Andriamanitra foana. Tsy manadino anao zany Andriamanitra. Ny olona mety manadino anao. Fa Andriamanitra tsy manadino anao zany. Ary raha mbola Andriamanitra ny eo aminao tsy ravy zany ny fiainanao. Raha mbola Andriamanitra ny eo aminao afaka miarina izay maty rehetra eo amin'ny fiainanao, izay rava rehetra eo amin'ny fiainanao. Raha mbola Andriamanitra ny eo aminao tsy misy na iza ka hatohitra anao zany. Hoy izy hoe lavo impito marina fa miarina ihany izy. Eo amin'ny toerana izay nandavonao na halavonao eo no hanarenan'Andriamanitra anao indray. Tiako anao hivavaka amin'izao fotoana izao. Rega shandasa mankasitrahan'Andriamanitra noho ny amin'izany fitiavana izany. Mankasitrahan'Andriamanitra fa navelany harehan'izany teny izany ianao amin'izao maraina izao. Mba ahafahanao indray mandroso, mba ahafahanao indray mitohy amin'ny fiaraha amin'Andriamanitra, mba ahafahanao indray mandeha amin'ny kery amin'izao fiandohan'ny taona izao. Fisainana vaovao no tiako apetraka ao anatin'ny sainao satria izany ny sitrapon'Andriamanitra ho anao. Rega shandasa kereshindisiara raga shandasa meraga shandosuara raga shandasa meraga shandasa kereshindisiara raga rega shandasa kereshindisiara raga shandasa rega Andriamanitra tsy mafoy na mandao anao zany izy. Ninina zavatra misy eo amin'ny fiainanao ankehitriny tsy midika zany. Ny fahasarotana eo amin'ny fiainanao, ny olana eo amin'ny fiainanao tsy midika fa nandoanao Andriamanitra. Fa rendretrarendry dia nataon'Andriamanitra fampisehoana ny voninahiny. Hoy izy hoe ny zavatra rehetra miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Ohatra ny sarotra ny zavatra alehanao fa fampisehoana voninahitra ny fiafarany io. Tsy tapitra ny ady raha tsy ianao ny mpandresy. Tsy tapitra zany ny ady. Ny devolo tsy manana na inona eo aminao zany. Ny devolo tsy manana ny teny farany eo amin'ny fiainanao zany. Fa efa n'Andriamanitra ianao. Ianao ilay efa vita cachet eo ampelantanan'Andriamanitra. Tombo cachet eo ampelantanan'Andriamanitra ianao.
Regashanda sakere shindesi aragasha. Raha misaotra anao noho ny amin'ny fitiavanao sy famindraponao. Tiako ianao anao an'izany vavaka izany. Raha misaotra anao noho ny fitiavanao. Raha misaotra anao noho ny amin'ny famindraponao. Raha misaotra anao ny tia tsy misy fepetra. Raha misaotra anao ako satria ny fitiavanao dia fitiavana mandrakizay. Matoky ny fitiavanao mijoro amin'ny fitiavanao Regashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Regashanda sakere shindesi araragashandasa. Regashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Reshanda sakere shindesi. Misy ten'Andriamanitra izay fahaitsika tsenjery Jaona 7:5-10. Hozy izy hoe toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao arany, ao anatin'ny faharatsindry, ao anatin'ny mety misy mihitsy mankala an'Andriamanitra fa tian'Andriamanitra ireny. Dia hozy izy amin'ny fotoana izy mino zanak'Andriamanitra dia tsy ho very izy. Ka ianao efa nino an'Andriamanitra, nino zanak'Andriamanitra, efa nisarahana tamin'izay mety ho fahalovana, tamin'izay mety ho fahafatesana, tamin'izay mety ho faharavana sy fahombiazana ianao. Fa ny angatahany tompo aminao fotsiny amin'izao fotoana izao. Hozy izy hoe raha ny oloko marina, raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako hozy izy ny hiveriny ka hibebaka dia hanasitrana ny taniny aho. Dia fotsiny ny ilain'Andriamanitra aminao androany. Izy ny hazakazaka ao miaraka amin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra tia hampiasa anao mihoatra ny hatramin'izay. Andriamanitra tia hampiseho ny heriny amin'ny alalanao. Andriamanitra tia hampiseho ny fahefany amin'ny alalanao izy. Tsy mbola tara loatra izany ianao amin'ny fiarana amin'Andriamanitra. Tsy mbola tara. Noho izany mandrosoa toy izy ny hazakazaka ao, hampiasanao mihoatra noho ny hatramin'izay. Anasanao n'aiza misy. Tiako ianao hivavaka, asandra ato ambonin'ny tananao, mariky ny fankasitrahanao an'Andriamanitra, mariky ny vavaka ataonao dia ataonao amin'ny fo manontolo, asandra ato ambonin'ny tananao. Regashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragasha. Ivavaka ao anaty minitra vitsitsika amin'izao fotoana izao, asandra ato ny tananao. Regashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Meragashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Regashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Regashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Meragashandoso rokoshanda sakere shindesi. Meragashanda sakere shindesi araragashandasa. Regashandoso araragashanda sakere shindesi. Rokoshanda sakere shindesi araragashanda sakere shindesi. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Regashandoso araragashandasa. Meragashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragasha. Reshanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi araragasha. Meragashandoso rokoshanda sakere shindesi. Rokoshanda sakere shindesi araragashandasa. Oh haleluya, makasitraka anao zay ray masina. Makasitraka anao zay ray sarobidy. Rokoshanda sakere shindesi araragashandese. Meragashandoso araragashanda sakere shindesi. Meragashandoso araragashanda sakere shindesi. Meragashanda sakere shindesi araragashandoso. Rokoshanda sakere shindesi. Regashandoso araragashanda sakere shindesi. Regashandoso araragashanda sakere shindesi. Meragashanda
Regashando suaragashanda sakereshindesi. Regashando suaragashanda sakereshindesi. Meragashanda sakereshindesi araragasha. Rogoshanda sakereshindesi araragasha. Regashando suaragashanda sa. Regashando suaragashando suaragasha. Meragashanda sakereshindesi araragashanda sa. Regashando suaragashanda sakereshindesi. Regashanda sakereshindesi araragashandoso. Rogoshanda sakereshindesi araragashandasa. Meragashando suaragashanda sakereshindesi. Rogoshanda sakereshindesi araragashandoso. Rogoshanda sakereshindesi araragashandasa. Alléluia. Amin'izao fotoana izao ty angataka anao ako a. Andesika hiara hivavaka ho an'ity fireneny ity. Hivavaka ho an'i Madagasikara sika. Tonoa ny fiadanana oto amin'ity Madagasikara ity. Tonoa ny fahombiazana, tonoa ny fahavokarana sy ny fandrosoana eto amin'ity Madagasikara ity. Regashanda sakereshindesi araragashandoso. Rogoshanda sakereshindesi araragashandasa. Regashandoso araragashanda sakereshindesi. Regashandoso araragashanda sakereshindesi. Regashandoso araragashanda sakereshindesi. Tononay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa ny fiadanana no mitoetra eto amin'ity Madagasikara ity. Ny asan'ny maizina rehetra dia mikisaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ambaranay fa mandroso ity fireneny ity, mandroso ny firenenay amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny filazantsara dia miely isa-tokantrano, tonga hatrany ampitondra fanjakana isalambaratonga ny rehetra any amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ambaranay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa ny ranoran'ny fahamarinana dia mirotsaka eto amin'ity fireneny ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Manapa-keto ny fahamarinan'Andriamanitra. Ragashanda sakereshindesi. Rogoshanda sakereshindesi. Regashandoso araragashandasa. Fandrosoana amin'ny lafiny rehetra, fandrosoana ary ekonomia, fandrosoana amin'ny toe-karena, fandrosoana amin'ny fampianarana, fandrosoana amin'ny fahasalamana, fandrosoana amin'ny lafiny rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fandrosoana amin'ny ara sosialy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Regashanda sakereshindesi araragashandasa. Regashandoso aragashandasa. Meragashanda sakereshindesi araragashandoso. Rogoshanda sakereshindesi araragashandoso. Rogoshanda sakereshindesi araragashandoso. Meragashanda sakereshindesi araragashandoso. Rogoshanda sakereshindesi araragasha. Regashandoso rogoshanda sa. Regashandoso araragashanda sakereshindesi. Regashandoso araragasha. Ny endrika aizina rehetra eto amin'ity fireneny ity, na eo amin'inona zany, na amin'ny lafininona zany, na ohatrany ahoana fisehoana ohatrany ahoana, dia mandidy amin'ny anaran'i Jesosy fa mikisaka zany. Mikisaka zany fa tonga ny mazava, mitoetreto ny mazava, manapa-keto ny mazava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary ny tenin'Andriamanitra dia manenika ny firenena, ny faritra rehetra, miparitaka eran'ny provinsa rehetra, ny tanan-dehibe sy ny ambanivohitra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Regashanda sakereshindesi araragasha. Rogoshanda sakereshindesi aragashandoso. Rogoshanda sakereshindesi araragashandasa. Regashanda sakereshindesi aragasha. O misaotra anao zay Tompo, misaotra anao zay fanamasina sarobidin'Andriamanitra, mitarika anay ato anatin'izao vavaka izao. Misaotra indrindra fanamasina amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. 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 Voninahitra ao an'Andriamanitra. Andriamanitra ao, ny Andriamanitra ao, ny Andriamantsika dia Andriamanitra mpamaly vavaka izy. Amin'izao fotoana izao tiaka minitra vitsy ako amakina amintsika ny rapsodian'ny fahamarinana an'io. Androany alarobia fahafitony volana janoary. Voalohany indrindra aloha dia tiaka sitraka ako ny lehilan'Andriamanitra Pasteur Chris ary mankasitraka ihany koa amin'ny Pasteur Denis izay lehilan'Andriamanitra mitondra ny fiangonana Kristambasy eto Madagasikara. Mankasitraka azy noho ny hafahasoavana ahafahako mitarika anao anatin'izao vavaka maraina izao androany. Ny rapsodian'ny fahamarinana an'io dia mitondra ny lohahevitra hoe ny apahany voalohany ihany vakintsika ao anatin'ny fanazavana, fa mitondra ny lohahevitra hoe mahavokatra amin'ny fotoana rehetra.
ianao zany mahavokatra ianao amin'ny fotoana rehetra, tsy hoe misy vanim-potoana ny fahavokaranao, fa rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia mahavokatra amin'ny fotoana rehetra. Ozy ny Isaia 10:7 hoe ary amin'izany andro zany dia ho afaka eo antsorokao ny entany ary bao fitondrana ho afaka amin'ny vozonao ary ho tapaka ny bao fitondrana noho ny fiatavezany. Alleluia. Ny fitahian'Andriamanitra dia miasa eo amin'ny fiainanao, n'aiza misy anao ary na iza manohitra anao. Averiko indray mandeha. Mafonja be zany ten'Andriamanitra zany ary tiako hoentinao mamakivaky an'ity tontolo andronao ity. Ny fitahian'Andriamanitra dia miasa eo amin'ny fiainanao, n'aiza misy anao ary na iza manohitra anao. Tsy mampaninina na dia mankala anao aza ny manodidina, na ihany koa mety tsara fanahy aminao izy ireo. Mahomby ianao n'aiza lehanao. Tsy miankina amin'ny olona tianao sy ny tsy tianao ny fahombiazanao, fa n'aiza lehanao, niza manodidina anao dia mahomby ianao satria nateraka ahomby ianao. Andriamanitra efa nanendry anao ahavokatra n'aiza ary amin'ny toerana rehetra. Mahavokatra amin'ny fotoana rehetra ianao. Alleluia. Mino an'izany ve ianao? Ovay ho arak'izay ny fisainanao. Ovay arak'izay ny fisainanao. Fa izay ny atao. Hoy izy ny Baiboly hoe ny ten'Andriamanitra no fahamarinana. Ary ny teny kosa izy Jehovah tsy miverina foana amiko. Raha tsy efa nahatanteraka dia nampanirahako azy sady ambinina amin'ny lalana. Tsaino zany ten'Andriamanitra zany. Ianao dia mahavokatra n'aiza lehanao. Dia ozy ihany koa ny bokin'ny Josoa hoe saintsaino zany ten'Andriamanitra zany. Saintsaino mandrakariva ten'Andriamanitra zany. Dia ho ambinina eo amin'ny fiainanao. Ozy izy ny bokin'ny Josoa 1:9. Ndinga jerevako vetivety. Ozy izy hoe aoka tsy halan'ny vavanao ty bokin'ny lalàna ity le ten'Andriamanitra zany. Saintsaino andro manalina. Matory ianao dia le ten'Andriamanitra ny sainao. Vao mifoha ianao dia ten'Andriamanitra ny ao anatin'ny sainao. Rehefa izay no ataonao dia ozy izy hoe ahalavorary ny lalanao ianao sady ambinina. Ny fanambinana anao sy ny fahalavorarian'ny lalanao zany dia miankina aminao, miankina amin'izay ten'Andriamanitra saintsainao. Misy fanekam-pinoana eto dia amin'ny rapsody androany dia izaho hanona an'ilay izy dia tiako ianao amerina an'izany ataovy amin'ny fandresen-dahatra. Misaotra tompony tay ary nanafy hery ho amin'ny fanambinana. Ny fitahiana izay miasa atao anatiko dia mamorona tombotsoa sy trangan-javatra tsara ho an'ny fandrosoako. Tsy misy mahasakana ny fandrosoako satria voaositra ho amin'ny fahalebiazana sy fitombona mitombo sy mivelatra ary miroborobo amin'ny alalan'ny herin'ny fanahy masina isan'andro amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tiako anao toy hivavaka amin'ny fanahy. Rega shanda sakere shindi siara raga shandoso roko shanda sakere shindi siara raga shandasa rega shanda sakere shindi siara raga shandasa. Ianao dia efa natao avokatra ary ianao nateraka ho goavana, nateraka ho lehibe ianao. Na mivoaka ianao na miditra dia tahiny ianao ary izay rehetra ataon'ny tananao dia ambinina. Tiako ianao hivavaka hatrany. Misaoran'ny tompo satria nanavaka anao izy, nanala anao, nampisaraka anao tamin'izao tontolo izao izy ary nametraka anao, nanome anao an'izany fiainan'ny fahombiazana sy ny fahavokaran'izany. Rega shanda sakere shindi siara raga shandoso
roko shandasa kere shindisi araraga shandasa meraga shando soro roko shandasa kere shindisi rega shandasa kere shindisi araraga shandoso roko shandasa kere shindisi araraga shandasa meraga shandosu araraga shandasa kere shindisi rega shandasa kere shindisi araraga shandoso roko shandasa kere shindisi araraga shandasa meraga shandasa kere shindisi araraga shandoso roko shandasa kere shindisi araraga shandoso re shandasa kere shindisi araraga shandoso roko shandasa kere shindisi araraga shandasa meraga shandasa kere shindisi araraga shandasa rega shandasa kere shindisi araraga shandoso rega shandasa kere shindisi araraga shandasa rega shandasa kere shindisi araraga shandasa meraga shandasa kere shindisi araraga shandasa rega shandusu araraga shandasa kere shindisi rega shandasa kere shindisi araraga shandasa kere shindisi rega shandasa kere shindisi araraga shandasa rega shandasa kiambarako fa ianao dia feno fahalalana ny ten'Andriamanitra isan'andro isan'andro feno fahalalana ny ten'Andriamanitra isan'andro isan'andro ianao ary izay no mahatonga anao tsy mba misy fikorotanana izany na misy fisalasalana izany izay rehetra ataonao tsy manapa-kevitra tsy misalasala izany ianao manapa-kevitra ary tsy mba ndray fanapa-kevitra diso izany ianao satria ny ten'Andriamanitra mameno anao isan'andro isan'andro rega shandasa kere shindisi araraga shandoso roko shandasa kere shindisi araraga shandasa rega shandasa kere shindisi araraga shandasa rega shandasa kere shindisi araraga shandoso roko shandasa kere shindisi araraga shandasa meraga shandasa kere shindisi araraga shandoso rega shandasa kere shindisi aleluya aleluya mialohan'ny ivavahako anao raha ohatra ianao ka manana fijoroana vavolombelona dia manasanao ako fandray aminay dia alefa saoty aminay ny fijoroana vavolombelona eo amin'ny fiainanao avy amin'izay nataon'Andriamanitra vokatry ny fanarahanao an'izao vavaka na ny ten'Andriamanitra izay voaranao teto dia nitondra vokatra teo amin'ny fiainanao na ihany koa fijoroana vavolombelona tamin'ny taonantsika tany aloha rehetra tany ninona fijoroana vavolombelona zay vokatry n'izao fiarahantsika izao ny asa nataonao eo fiainanao dia manasanao zay hifandray amin'ny dia izaran'izany fijoroana vavolombelona izany amin'ny fotoana ianao manome voninahitra an'Andriamanitra ny fijoroana vavolombelona dia midika izany fa manasa an'Andriamanitra ianao olanao mihoatra noho izany ary ihany koa ho fampaherezana andreo olona izay manana ka mitovy aminao ihany koa noho izany aza fihinana ho anao ny fijoroana fa za Andriamanitra no mena vavolombelona ao anatiny ary rehefa omena voninahitra Andriamanitra dia etry Satana tsy afaka manao ninina ny fiainanao Andriamanitra allez dia tiako ianao zarazava dia ny fiangonana Kristambasy ihany koa androany moa alarobia dia manana fotoam-bavaka ety Ambohipo Hôpital Total androany amin'ny 4:00 amin'ny 4:00 ka hatramin'ny 10 dia ozy izy ny lehilahin'Andriamanitra izay hoe pasteur Krisy amin'ity taon'ity ozy izy ataovy dia fomba rehetra amonjenao ny fotoam-bavaka misy eo anatiny ara-panahy ny fiainana tsy antony izy matoa eko aminao izany afatra izany koa tsy misy olona mazoto makany an-tranon'Andriamanitra izany fa mbola hitotototo tsy mahita vahaolana tsy manana tsy misy ozy izy ny baiboly eo amin'ny toerana dia natokako hiantsonareo ny anarako eo no hitahiako anareo hianasanao fa ny androany amin'ny 4 ka hivavaka ho anao amin'izao fotoana izao
tiako ianao hivavaka roko shandasa kere shindisi araraga shandasa shindisi rega shandasa kere shindisi raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mivavaka ho an'izay rehetra manaraka an'izao fotoana izao na izay rehetra mandreny feoako amin'ny anaran'i Jesosy. Ninona tany maina rehetra teo amin'ny fiainany dia ambarako fa ho tonga mahavokatra izany manomboka izao. Mamokatra amin'ny fotoana rehetra izy amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra atao amin'ny tanany dia mitondra vokatra ary mahavokatra izy. Ary miroborobo ny vokatra, miroborobo ny asan'ny tanany, miroborobo izay rehetra ataony amin'ny anaran'i Jesosy. Ary amin'ny alalany dia fitahiana ho an'ny manodidina azy izy. Fitahiana ho an'ny toeram-piasana izay misy azy izy. Fitahiana ho an'ny ankonana sy ny fianakaviana izay nivoahany izy. Fitahiana ho an'ny tanàna misy azy izy. Ary fitahiana ho an'ity firenena ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ary na mivoaka ianao na hiditra dia tahiny ianao. Tahiny ianao ao tanàna. Tahiny ianao ao an-tsaha. Tahiny hatramin'ny ateraky ateraky ny biby fiomponao. Ary tahina koa ny zanakao. Raha manana zanaka somary manahirana ianao, mivavaka ho an'izany zazany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny tanan'ny Satana dia mamatotra azy na aretiny izany na inona izany na inona dia mandidy amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'izany zazany ary afaka izy amin'izao fotoana izao. Tononoko fa ny zanakao dia feno fahendrena, ny zanakao dia matahotra an'Andriamanitra, ny zanakao dia tia an'i Jesosy ary manompo an'Andriamanitra amin'ny fony rehetra sy amin'ny fitiavany. Mivavaka ny fiadanan'Andriamanitra ao anatin'ny tokantranonao. Fifankatiavana ao anatin'ny tokantranonao, firaisan-tsaina sy fiombonam-pony ao anatin'ny tokantranonao amin'ny anarana maherin'i Jesosy Kristy. Amin'izao fiandohan'ny taona izao dia efa hiaina sahady an'izany fahatsaran'Andriamanitra sy fahasoavana izany ianao. Tsy mba harelo izany ianao atao anatin'ity taona ity, fa ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fahatsarany hitopaka be dia be eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny ankonanao, ary ny asanao dia mandroso miroborobo amin'ny anaran'i Jesosy, satria Satana dia tsy manana na inona na inona eo aminao izany izy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tononoko fa izay kasainao atao dia ho tanterahana aminao izany. Tsy mba ho diso fanapahan-kevitra izany ianao, ary mifanena amin'ny olona tena ilaina, amin'ny olona mety, amin'ilay projet anao, amin'ny anjara voatendrinao ianao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mivavaka ho anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy masin'Andriamanitra hampatanjaka sy hampahery anao mandrakariva, ahatonga anao hiazakazaka ka tsy ho reraka, andeha fa tsy ho sasatra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Rega shanda sakere shindisi araraga shandoso roko shanda sakere shindisi araraga shandoso roko shandasa rega shanda sakere shindisi araraga shandoso roko shandasa. Rehefa hijery anao ny olona dia anontany fa inona no nataonao, toa niova ny fiainanao ary ianao mihitsy ny niova. Misy voninahitra ianao, misy voninahitra manaraka anao, mahatonga ny olona manatona anao, mahatonga ny olona manisoa anao, ary hatramin'izay olona tsy mahalala anao ary dia manisoa anao, satria Andriamanitra manavaka anao. Fahitampity manaraka anao amin'izay rehetra alehanao amin'ny anaran'i Jesosy. O misaotra Tompo. Roko shanda sakere shindisi araraga shandasa rega shanda sakere shindisi araraga shandoso rorogosha rega shanda sakere shindisi araraga shandoso re shanda sakere shindisi araraga shanda sakere shindisi rega shanda sakere shindisi. Ninina varavarana rehetra izay ohatra ny katona teo aminao dia mandidy amin'ny sokatra izany ary tsy misy maharindrina intsony amin'ny anaran'i Jesosy. Misokatra ny fiainanao, misokatra ny ara-bolanao, ary raha misy marary eto dia tononoko fa nasitrananao azy amin'ny anaran'i Jesosy. Raha misy marary any amin'ny ankonanao andry dia tononoko fa fahasalamana. Hoy izy foana ny lelan'Andriamanitra hoe tsy misy elanelana ao amin'ny tontolo ara-panahy, ka n'aiza misy azy tiako fotsiny ianao hanonona ny anarany. Tononoko fahasalamana ho azy,
manonona fanasitranana ho azy, fahasalamana avy any an-danitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny loharanona aretina rehetra dia levona amin'ny anaran'i Jesosy, ary tsy misy aretina miverina amin'izany, tsy misy aretina miverina aminao izany. Tempolo ny fanamasina ianao, noho izany aza manaiky aretina hitoetra ao amin'ny vatanao izany. Manonona teny feno fiainana ho an'ny vatanao. Tononoko fiainana, fiainana miampita amin'ny vatanao, amin'ny ankonanao, fiainana amin'izay rehetra ataonao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia, alleluia, amen. Mankasitraka anao nanaraka an'ity vavaka maraina ity isan'andro motsika dia amin'ny 7 dia eto amin'izao plateau zao manaraka ny vavaka isa maraina dia pianasanao etano namanao sara ho aminy ny page Christ Embassy Madagascar mba ahafahany ihany koa mandray fahasoavana ao anatin'izany. Ireo olona fantatrao etano anaraka an'izany vavaka maraina izany. Dia mandra-piona antsika rapitso dia mitoizatrany miaina ao anatin'ny atmosfera ny fahagagana. Fahasoavana sy famindram-pony manaraka anao n'aiza lianao, noho izany aza matahotra izay mitranga ao anatin'ny tontolo andronao, fa Andriamanitra miaraka aminao foana, Andriamanitra manohana anao foana, ary tadidio Andriamanitra tianao izy ary mandrakizay ny fitiavany anao. Alleluia. Zay dia samita in'Andriamanitra tompoko mandra-piona indray. Sana
dia hoana